Misaotra antsika rehetra hatrany mbola miaraka aminay eto amin'ny Dreamine miditra eo amin'ny tapany faharoa ny le jité isika amin'izao mivalora latsaka folo minitra izao amin'io alatsinainy fa efatry ny volana marsa iresaka ny vaovao politika ifarano soavina iresaka ihany koa isika ny vaovao avy any ivelany sy ny vaovao hafakely ary irindra tahiry no iresaka ny vaovao ny kolontsaina ndeha ho raisina ary ifarano soavina. Banareo de miaraba ihany koa ny mpanaraka ny le jité amin'izao takariva izao. Tsy miala amin'ny tondrosotra efa nifanarahana sy niarahana nanao soni ny avy ao amin'ny ankolafy ravalomanana isan'izany ny andiny fahaenina ambin'ny folo izay manambara ny fanatsaharana ny fanenjehana ireo mpanao politika. Ampianomezana ny famitsorakelika io andiny io noho izany ho ramatoana kely ihany satria tsy nangataka izany ny tena no tsy mila izany ihany koa. Tsy nangataka ary tsy mila ny famitsorakelika nomena azy ramatoana kely ihany mpikamba ny filankevitra ambony teteza mita no sady avy ao amin'ny ankolafy ravalomanana izay mampanaradia ny filoha teo aloha azy izay indrindra no tsy anekena izany tokony hijoro eo anatrehan'ny fitsarana mahaleo tena ny tena ny ranonambarany ahafahany miaro sy mametraka ny zavana ampangana azy izay nolazay moa fa fanendrikendrehana eo ihany koa ny andininy fahaenina ambin'ny folo ny tondrosotra izay milaza fa tokony atsahatra ny fanenjehana ireo voaroiroy tamina resaka politika ny antehitra amin'io ny tenany ary mbola nanamafy fa ny ankolafy misy azy no tokony angataka famitsorakelika ho azy. Mbola misafotifoty kosa ny resaka manodidina ny fampidiana andramatola Laura Valomanana nilaza moa ny tale jeneraly ny ACM tamina gazety mpiseho isan'andro iray fa tsy avy amin'ny akory ny baiko na tonga ity farany tsy ho tafaverina eto indray amangy ny reniny izay marary. Tsy ny sakana ny fodin'ny vadin'ny filoha teo aloha ramatoa Laura Valomanana ny tale jeneralin'ny aviation civile de Madagascar na ny ACM andriamatoa Jean Robert Razafy raha ny fanazavana nentiny tamina gazety mpiseho isan'andro iray nolazainy tamin'izany fa raha ny fahalalany azy dia efa samy naharainy toromarika nataon'ny prime ministra ny amin'ny tokony andraisan'ireo ministera isantsokajiny andraikiny mba hanamora ny fodin'ny ramatoa Laura Valomanana avokoa ireo mpitandro ny filaminana na ireo mpikambana eo anivon'ny ankolafy Ravalomanana gaga noho izany ny tena ny ranovoalaza ihany fa tsy nisy mihitsy ny fametrahana lamina momba ny fitandrona filaminana sy ny fiarovana ny seranam-piaramanidina tamin'ny fotoana io noho izany nolazainy fa tsy avy amin'ny baiko nahatonga ny zotra airlink tsy nitondra ramatoa Laura Valomanana tsy anjaran-drahateo no mame izany ranonambarany ary ity zotra ity no nanapa-kevitra tsy nitondra azy tamin'ny fotoana farany. Ny fototra tamin'ny fampianarana sy toro lalana ho an'ny vahoaka momba ny tsy tokony anekena ny alabato amin'ny fifidianana ny dian'ny antoko Madagasikara afaka na ny mafa tany amin'ny faritry Bongolava. Tsy azo akena ny alabato ary dia hienjana ny fanaraha-maso ny fifidianana hoy ny mpitarika ny antoko Madagasikara afaka na ny mafy andriamatora ary jaona avoko izany alabato izany no tsy mampandroso ny firenena hatramin'izay nanentana ny vahoaka tany amin'ny faritry Bongolava ny tenany mikasika izany ny faran'ny herinandro teo niaraka tamin'ireo mpanaradia sy mpomba azy anarivony toy ny mpikatroka kung fu nampianatra sy nanabe ny mponina nanazava ny tenany fa antom-pijoroan'ny antoko mafy ny fananana toetsaina ty famarinana sy ty tandrazana izay namolavolana azy tao amin'ny kung fu ary izany no nandrisika azy irotsaka ho filoham-pirenena. Fanamby ny arak'izany ny tokony anaovana karazana tahiry antoko any amin'ny banky ny fanjakana ho an'ireo tanora nivoaka tamin'ny fianarana ambony mba hanana tetika samazava ary ovatsian'ny banky vola mba hisiny ny fanolorana asa aingana. Amin'ny taona 2020 dia hitombo be ny isan'ny olombelona eto ambonin'ny tany ka izay firenena manana vokatra ara-tsakafo be indrindra no atanjaka. Itoy ihany amin'ny faritra hafa indray ny fanentanana ataon'ny antoko amin'ity herinandro ity. Vaovao avy amin'ny senita sy ny mikasika ny filankevi-pampiavanana kosa indray no entina aminao ato anatin'ireto vaovao ireto. Ny tombo indray ny fanampiana nanome vola iray tapitrisa dolara amerikanina ny voameramalio tena amin'ny fifidianana na ny senita ho amin'ny fikarakarana ny fifidianana ny nosy Komoro. Alohan'ny ity farany volana marsa ity no anaovana soni ny fifanarana momba izany. Tokony andray andraikitra ny tompona andraikim-panjakana momba ny fandrobana ny antota tahirin'ny senita tany Fort Dauphin taolaniaro ny farany herinandro lasa teo nidina hifoty ny hijery izany ny filohan'ny senita eo andalam-panaovana ny fanadihadiana rehetra izy ireo amin'izao fotoana izao. Ataony alakamisy ho avy izao ao amin'ny lapan'ny fitsarana tampony eny Anosy ny fianianan'ireo mpikambana eo amin'ny filankevi-pampiavanana malagasy. Mbola maro amin'ireo mpanao politika nefa no tsy mankasitraka ny firafitry ity filankevitra ity. Izay ny vaovao politika teto an-toerany mbola iresaka politika ihany sika eo amin'ny vaovao avy any ivelany.
Olona roamby folo no maty tany Kenya tao anatin'ny korontana izay nateraky ny fifidianana FAOB no tontosaina androany. Fifidianana filoham-pirenena solombavam-bahoaka senatera sy governora no indray natao any Kenya androany. Alina no nanomboka ny fifandonana ary anisan'ireo maty tao anatin'izao korontana izao nisy mpitandro filaminana maromaro. Efa nampiana mafy nefa ny fitandronan'ny filaminana satria tamin'ny fifidianana farany tamin'ny taona 7 sy 8 arivo dia olona 9 arivo ny ihany koa no maty. Tany Mombasa dia polisy maro no nisy namony tamin'ny famaky. Voalaza fa vondron'olona manohana ny fisarahan'ireo faritra no nanao izao hetsika izao. Ireo kenyana dia nantsoana hifidy izay ho filoham-pireneny izay ho solombavam-bahoaka, senatera ary governora. Raha ny eo amin'ny filoha manokana dia eritreretiny maro andresy ny Prime Ministra Raila Odinga izay mitarika ny antoko antsoina hoe Etsika Demokratika Orange ary resy tamin'ny fifidianana farany. Misy resaka foko ihany koa no mahatonga izao korotana izao satria ny mpanohana io Prime Ministra io dia ny avy ao amin'ny foko Luos. Ny mpanohana ny Uhuru Kenyatta mpifanandrana aminy kosa dia avy ao amin'ny foko Kikuyu's. Ity farany ity dia efa nomeloy ny fitsarana iraisam-pirenena ho tompona andraikitry ny fatiolona maro tamin'ny korotana tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 7 sy 8 arivo. Mbola hijanona any ivelany any isika ho any Korea avaratra indray kosa ao anatin'ny insolite. Any Korea avaratra izay firenena kommunista ary farany izay mampiatra ny didijadona tsy azo afangaro velively amin'ny Korea Atsimo izay efa miaina ao anatin'ny demokrasia tanteraka ary miaraka amin'ry zareo amerikanina. Amin'izao fotoana izao ao Korea avaratra dia misy horonan-tsary kely mandeha tsy akijanona eo amin'ny televiziona ary miantso sy mampanofo ny vahoaka koreanina ny amin'ny idiran'ny ity firenena ity eny anabakabaka satria dia andefa sambidanitra atoato izy ireo. Ao anatin'izay horonan-tsary fo izay ihany koa no anaratsiana ireo ny firenena amerikana. Misy anefa ny zavatra matsikaiky izay ho hitantsika ao anatin'ny reto sary reto. Ity horonan-tsary fo ity no mandeha tsy akijanona eo amin'ny televizion'ny mpanjakana any televiziona misy ao Korea avaratra. Izy ity dia manentana ny vahoaka ino sy any nofy fa efa akaiky ny andro hiakaran'ny sambidanitra koreanina ka hiditra ny habakabaka izy ireo. Sarina tovolahy koreanina iray manofo manidina mivoakan'ny tany ary soratra maro samihafa. Anatin'izay soratra izay ohatra ny hoe na dia miezaka mafy aza ary zareo amerikanina ny ampitokamonina sy amono antsika dia tsy maintsy mandroso isika ary ho tonga amin'ny tanjona farany. Anatin'izay tanjona izay ny fitambaran'ny Korea rotonta fa ny faran'ity horonan-tsary ity ihany koa dia mampiseho ny manantanina kilan'ny afo miampy ny soratra hoe setroka mainty be no hanarona any Etazonia. Izay toa miteny ireo mpijery fa anafika any Etazonia avy amin'ny habakabaka izy ireo. Ny matsikaiky ny amerikanina amin'n'ity sary ity dia ny hira nampiaingony azy We Are The World izay hirany Michael Jackson ary hira tena nyreharehandry zareo amerikanina. Teo ihany koa ny sary nampiasaina raha nampiseho any Etazonia may izy ireo dia ny sary avy amin'ilay kilalao video Call of Duty sy Modern Warfare no nampiasain'izy ireo izay kilalao amerikanina avokoa. Izay ny momba n'iny sary mandeha dia mandeha any Korea avaratra iny a fa iresaka ny vaovao avy eto an-toerana indray isika ao anatin'ny kolontsaina. Manodidina ny 8 tapitrisa ariary ny vola voahangona nandritra ny seho izay natao 2 andro teny amin'ny kôlizeoma ny sabotsy sy lahady lasa teo. Ankoatra izay moa dia maro ihany koa ireo olona no nitondra kojakoja sy fanampiana maro hafa toy ny akanjo, ny menaka, ny vary ary hita fa ny abetsaka ny olona raha ny omaly no asiana resaka. Maimaimpoana ny fampisehoana saingy izay fohy kosa no nandrasana tamin'ireo mpijery araka ny efa fandaminana nataon'ny sendikan'ny mpanao mozika nandritra ny fampisehoana tolotanana ho an'ny any Antsimo. Mahery ny 8 tapitrisa ariary ny vola azo nandritra ity tolotanana ity. Tsy nahasaka na ny tonga teny an-toerana hitondra lamba na vary na kojakoja ilaina andavanandro ihany koa nefa izany. Nahatratraraka amin'ny 30 taonina ny vary, 20 sy 8 litatra kosa ny menaka ary siramamy 2 taonina no azo tamin'izany. Mpanakanto maro isatsokajony no nanolotra ny tsara indrindra tao aminy mandrapa rivon'ny andro.
Ireo syndicat ny mpanao mozika mihitsy no anatitra an-tanana ireo fanampiana ireo ho an'ny toliary raha nambara ny tompona andraikitry ny seraserany ity syndicat ity. Avroeny no nipijery tamin'ny sabotsy ny tonga omaly tetỳ amin'ny Coliseum satria dia saika feno ny kianja, ny adidy vita, ny fafinaretana azo araka ny fitenenana. Fa maleo tena tanteraka ny fikambanana didy ary ankehitriny nitoeraka izany fanazaratena sy ny fampianarana ataon'izy ireo na dia mbola andalam-panomanana toerana azy manokana azy ity fikambanana ity eny amin'ny boriboritany fahatelo aloha no andraisana ireo liana amin'izay dia izay manana ny ezaka manokana ny diary amin'nyity taona 1950 ity. Maleo tena tanteraka ny diary ankehitriny nandritra izay 250 taona nitsanganany izay. Na dia mbola tsy vita aza ny toerana natokana andraisan'ireo mpandihy, dia tsy mitsahatra velively ny fanazaratena sy ny fianarana ataon'ireo ankizy izay efa mahatratra 20%. Atao ny firaisana fahatelo no anatanterahan'izy ireo izany aloha mandra-piandry. Maromaro nitetika sakasain'izy ireo tanterahina amin'ity taona ity. Anao izahay a, hetsika aloha amin'ny deuxième Grand Prix de Madagascar amin'ny faharoa volana novembre amin'ity taona ity ao amin'ny Palais des Sports, compétition internationale izy io, ary etsy andany ihany koa izahay dia hifanatona bebe kokoa amin'ny ireo mpankafy ny di sy izay mbola liana te hianatra an'izany atao hoe di izany. Manomboka amin'ny 2 taona ka hatramin'ny 70 taona ny mpikambana ao amin'ny diary. Raha nambarany rijamanitra hatrany dia tsy hifidianana sokajy taona ity sehatra iray ity satria fitezana vatana sy saina ihany koa. Omaly izy ireo no nanatanteraka ny fifampiarabana noho ny fahatratrarana ny taona vaovao. Misaotra ny tahiry nitondra an'ireo vaovao feno ireo a andrehan'ny andry lalain'Andriamaso indray koa sika iresaka ny fanatanjahantena. Miarabantsika rehetra dia miaraba natokantrano ihany koa itiam-piandohana dia mialatsiny fa tsy sary mihitsy ny fanadadintsika androany noho ny antony tsy miankina aminay fa ny vaovao da tena songadina dia lalao baolina kitra izay lalao famerenana amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny Afrika isantarika sy ny fiadinany amboaran'ny confédération africaine vaovao anakoroa izay nandraisan'ny ekipa malagasy anjara ho an'ny aisa dema tompon-daka Madagasikara aloha dia nahadena nandraisy tamin'ny sarainy ohatra zaho omaly ty tsy amin'nykianja be mamasina nandresy ny ekipa primero de agosto avy atsyango la tompon-daka ny Angola dia raraka ihany satria tsy natratra ny isa roa noatra izay tokony atafiakaran'izy ireo nanindry hatramin'ny farany ny ekipa ny saranam-piaramanidina fa tany amin'ny minitra farany mihitsy vao nahita baolina tokana izay tsy natafita azy ireo. Tavelatra eo izany ny tompon-daka Madagasikara fa ny tompon-daka ny Angola no tafita ho any amin'ny dingana manaraka ka iona indray amin'ny ekipa ny Espérance de Tunis avy any Tunisie izay anisan'ny ekipa vaventy raha ty Afrika aloha no resahana izay no makasika ny vaovao omaly. Anisan'ny vaovao ny songadina koa voalaza teo ny fiadina amboarany confédération africaine taverina tany razana androany ireo ny ekipany TCO Terrible de la Côte Ouest izay tompona amboara Madagasikara avy nandresy tany an-tanin'olona satria nandresy oronoray ny ekipany Bambane Highlanders izay efa azo ambara hoe nanatombo ihany tamin'ny lalao mandroso tapaborina lasy izay satria resy tany an-tany ny TCO tamin'ny tendry mitoraka ity dia nitovy ny isa samy nandresy oronoray tanin'olona avy voatery ny roso tamin'ny tirobu ary nandresy tamin'ny isa 5-0 ny ekipa malagasy raha ny vaovao farany moa izany dia ao anatin'ny 3 andro ny tsy maintsy amin'ny malian'izy ireo ny avy an'ny fanontaniana avy an'ny confédération africaine hoe vonona andray anjara mitohy ny fananana ve izy ireo sa tsy satria olana ny arabolo manao antsoavo amin'ny fitoeram-panjakana misy ankehitriny izy ireo ary nilaza ny tety an'ireo mpitondra fanjakana isatsokajiny sy ireo malala tanana ho fangatana fanampiana. Ny ekipa ny Ismaili avy any Egypta moa no iaona amin'izy ireo indray ka any Leker no lalao mandroso fa eto Madagasikara kosa ny lalao miverina ny mikasika an'izay baolina izay.
Izay ny vavao ny eo amin'ny baolina kitra hiditra eo amin'ny taranja hafa tsika dia ny taranja lomano. Ny taranja lomano ihany koa dia vavao isan'ny songadina ao Mali ny fananana Vive l'Avenir andeha amin'ny fahatelo karakarain'ny kluba ny Saint Michel fa dia zava-bita iray no montsana montsan'ilay mpilomano avy eo amin'ny SKA antsoina hoe Rabary John Muriel Tiana Entso teo amin'ny filomanosan'ny NSAP filoha efajato metatra lomano tsotra vita taona tefatra minitra sy dimidimpolo segondra mahery kely izany raha diminitra mahery kely no nahavitany aina fisirabe tsara izany teo aloha tamin'ny volana martsa taona sivy sy roa arivo. Ia dia misaotra ny Andry Lalaina nitondra ireo vaovao ny fanatanjahantena ireo nandeha nisy ara ny olana teknika izay ihany koa no hoentsika mamarana ny lojité amin'izao alatsinainy faefatra ny volana marsa izao afaka fotoana fo isika dia anaraka ny toy ny tantara rivendra izay efa mitady manakaiky ny faramparany ihany isika eto amin'ny lojité kosa dia mifanome fotoana rampitso amin'ny fitora sasany indray veloma daholy. Informez-vous en roulant avec Continental Auto dans le JT. RTL, nanolotra ho anao teo